Faly miarahaba antsika rehetra mpanaraka tapaka ny vatovato gasy ny tenako. Androany isika dia toy ny mahazatra trano moa fa miteny vaovao no tanterina amintsika eto amin'ny vatovato gasy ka ho resantsika amin'izany ireto teboka manaraka ireto. MMM misokatra ho an'olona rehetra ny centre de santé ao Sabotsinamena. Mbola misokatra ny fisoratana anarana amin'ny fiofanana calcientaire maimaimpona. Tsy fandriam-pahalemana andohan'ny vory fianarantsoa mpianatra ny oniversite nanafika taxi. Mbola manatin'izay tsy fandriam-pahalemana zay atrany any Betsiboka manambony ahitra zandary iray sy sivily iray no lavo nandritra ny fanarahandia natao an'ireo dahalo ary dahalo anakiroa kosa no maty tamin'izany. Sosialim-bahoaka any Port Berger ny raha nanapaka ny vidimbary ary hisy ny fanarahamaso. Lafin'ny fampianarana teknika ny hoana tamin'ny masovoan'ny Maroc eto Madagasikara i ramatoa ministry ny fampianarana teknika Lalatiana Rakotondrazafy ary ny ambarana antsika azy eo amin'ny sehetry fampianarana hatrany any Antsoy voatendry ho proviseur ny lycée vaovao any Antsoy i ramatoa bienvenu izay ny solotoerana any proviseur teoloha misy dauphin. Ireo rehetra ireo no arahantsika atao anatin'ity video ity ka manasitsika rehetra anao commentaire ambanyity video ity mba fanamandravina andrenyhevitra rehetrina anaovantsika video manaraka eo. Manasitsika ihany koa ilaiky ny video antsika ary manasitsika tanandrohatrany abonne amin'ny chaîne antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tapaka ny vaovao izay alefany amin'ny sisy tonga tavata gasy. Toy izao ny fanaovana azy. Tsy ampiandrela isika fa avetrany tonga dia vavany ndaoary. Voatokana tamin'ny sabotsy 20 janoary centre de santé mamonjy aina. Toerana natao hitsabonany olona rehetra tsy ankanavaka ity toerana ity. Misy médecin général, dentisterie, maternité, pharmacie ity centre ity. Ny antoko malagasy miara-miainga no nanorina azy. Tsy adinin'ny filohan'ny antoko ity ny nisaotra ireo mpiara-miombina antoka rehetra na avy eto an-toerana na avy any ivelany izay nahafahana na nanatanteraka an'ity fodidrafitr'asa ity. Arak'izany ary dia vonona hatrany ny antoko izay tarihiny ho izy raha hanohy ny asa fanasoavana ny mpiarabelona. Ny ministera fampianarana teknika sy fampiofanana arak'asa dia mikarakara fiofanana maimaimpoana tanteraka ka ny tanora 800 taonany miakatra no kendrena hisitraka izany. Raha toa ka malinanao izany dia misorata anarana maimaimpoana amin'ny alalan'ny mailaka fpcalcenter.metfp@gmail.com hatramin'ny alarobia 20 janoary 20 soarivo ho avy izao. Amin'io mailaka io ihany no ahafahana misoratra anarana. Amin'ny zoma 20 janoary 20 soarivo kosa ao amin'ny amfi a metfp complexe ampefiloha no hanombohana sahady ny fiofanana ho an'ny andiany voalohany. Voafetra ho 800 ny isan'ny andiany mpiofana. Resaka tsy fandriam-pahalemana andohan'ny vory fianarantsoa tokony tamin'ny roa maraina fiarakaretsaka iray no nisy saika hanendaka. Araky ny fantatra dia mpianatra ny oniversite no voalaza fa saika hanendaka ireo tao anatin'izay fiara izay. Novakina ny fitaratry nyity fiara ity. Niezaka nitsoaka ilay fiara nisy iray tamin'ireo mpianatra no efa nosambory ny mpitandro filaminana. Mbola ao anatin'izay tsy fanipalimana zay hatrany any amin'ny faritry ny Betsiboka iny a namoy namana iray ny zandary noho ny fiarovana ireo vahoaka any fotony. Maty ho an'ny tanindrazana ny lieutenant Razafy Manantsoa toavinyaina Brice lefitry ny komandy ny vondro tobo-paritra ao amevatanana. Notafiny dahalo mpangalatr'omby ampolony mirongo fiadina ny tananany sarondrano fokotany marofototra commune rurale mevatanana faharoa distrika ny mevatanana tamin'ny 20 janoary eo amin'ny 2:00 maraina teo. Raha voanare izany ny zandarmaria dia nanetsika nireo zandary rehetra manodidina izay notarihiny lietina voalaza etsy ambony. Ny mitavonana dia tratra ireo dahalo ka raikitra ny fifandonana tao antany fotsy fokotany mahatsinjo commune rurale bemikotra. Vokatr' izany fifandonana izany namoiny ainy mpanaradia lietina izay nitarika sy sivily iray. Misy fokon'olona naradia misa roa ihany koa naratra voatifitra. Dahalo roa no voalaza fa lavo teny an-toerana raha maro kosa ny naratra ary tafaverina avokoa ireo omby izay voarobany dahalo. Efa tonga hanampitosika any an-toerana ireo zandaro maromaro avy ao amevatanana raha toa ka efa maro hetsika hazalambo an'ireo jolahy izay manodidina sy ny fokon'olona. Nentina namonjy ny fitsaboana haingana ireo mpanaradia naratra. Arak'izany ary dia mankahery an'ireo fianakaviana sy ireo mpiraiandia fa 320 tao amin'ny akimily sy tany amin'ny semipi tamin'nyity tompokilahy lieutenant Fabrice isika rehetra ary miray fankaherezana ihany koa amin'ilay fianakaviana ilay sivily iray izay voalaza fa maty tao anatin'ny fanarahandia izay ary mirary fahasalamana haingana ho an'ireo rehetra izay naratra izay avy aty Nouveaute gasy. Any Port Berger indray manoloana ny fitohizan'ny fiakaran'ny vidimbary tao Port Berger ambonivohitra dia ny fampidinika ny OMC tarihin'ny lehiben'ny distrika Todivelo Cyril ny farany herinandro ka tapaka tamin'izany fa hampiantsoana an'ireo mpivarotra. Niara-ny vory tao amin'ny OMC ny solontenan'ny mpivarobary mpamongady sy mpaninjara tamin'ny alatsinainy 20 janoary mba hisiany maromaritra iraisana. Samy nanazava ny antony nisian'ny fiakaram-bidimbary avokoa izy ireo. Taorian'ny ady hevitra sy fanazavana amin'ny mpivarotra sy ny mpiaro ny zon'ny mpanjifa ary ireo tompona andraikitra ara-panjakana dia nambara fa tsy azo atao intsony ny mampiakatra ny fotsimbary ambony ny 700 ariary amin'ny kapoaka any an-toerana. Mikasika ny fitaovana ivarotana sy vidianana vary kosa dia nifanaraka ny rehetra fa hampitovina ny kapoaka ampiasaina. Aorian'izao fivoriana ny arahana izao dia hisy ny fanaraka
fanarahamaso hentitra ary mety hisy fisamorana ho an'izay minia mandika ny fanarahana natao. Nodidina tsy maintsy hametaka ny soratra misy vidimbary eo amin'ny varotra koa ny mpivarotra rehetra. Marihana moa fa 5700 ariary ka hatramin'ny 700 ariary ny vary iray kapoaka any an-toerana amin'izao fotoana izao. Eo amin'ny lafiny fampianarana indray dia tao amin'ny biro fiasany tao ampefiloha no nihaonan'izy roa ireto tamin'ny andron'ny 20 janoary lasa teo. Matitra ny fiarahamiasa eo amin'ny ministera fampianarana teknika sy fampiofanana arakasa sy ny firenena marokana. Porofin'izany fananganana ny fitoerana fanofanana arakasa lehibe any Antsirabe izay ny mpanjakan'ny Maroc sy Majesté Mohamed Fahenina no namatsy vola azy. Nandinika ny fahafahana miroso amin'ny fanokafana sy fampiodonana izany fitoerana izany ny roa tonta tamin'ny andron'ny alatsinainy 20 janoary lasa teo. Fa aorian'ny fitokonana iandrasana ny fahatongavan'ny mpanjakan'ny marokana eto Madagasikara. Fantatra ny tranjan'ny fionana izany ihany koa fa mbola hitohizana ny fandefasan'olona iofana any Marokany. Mbola ao anatin'ny lafy fampianarana hatrany dia fantatra fa voatendry provizeran'ny lycée ao Antsoy i Bienvenue. Talohan' izao fanendrena izao provizera tao amin'ny lycée Antsahabe izy ka manomboka eto ho lasa provizera ao andrenivohitry ny Sofia i Ramatoa Bienvenue izay nisolo toerana any provizera teo aloha Monsieur Dauphin. Araka izany ara dia mirarasoa ho azy mba havita ny didy mankadiry izay hosahaniny izay avy etỳ Moatawatagasy. Izay sy izay ara tompoko lasa tompoko vavy amaranako ity video antsika ity ka manasantsika rehetra hanao commentaire ambany ity video ity mba hahafahana mandravina andreny hevitra rehetra eny anaovantsika video manaraka eo. Manatsika ihany koa ilaikeny video antsika ary manasantsika tanandrohatrany iabone amin'ny chaîne antsika mba hahafahanareo manaraka tsy tabaka ny video izay alefany amin'ny sisy eto Moatawatagasy. Tompoko lasa tompoko vavy mankasitraka dia mirarosoa.
tsigne anao tiako.